tablette et Smart TV Android grand écran, 4K et subwoofer multimédia avec Jehu. Panneaux solaires Bolilay et Sun Power, équipement de qualité, Bolilay toujours meilleur. Bolilay, Mandul Chawanao. Ankafaliana indray no iarahantsika tao anatin'ity fandarana manontsika ity rehefa alahady ny andro amin'ny 5:00 no fotoana ifanomezana eto amin'ny TV Plus Madagasikara, pejin'ny TV Plus Madagasikara ofisialy ary ao amin'ny onjapeo zato teboka roa na ny Radio Plus izay ahenoanareo naiza naiza any fandarantsika amin'izao takariva izao tsy beresaka intsony tao anatin'ny telo herinandro sika izay dia niditra tao anatin'ireo fizarana ny mozika teo amin'ny tanora tanora manana ny toerany eo amin'ny gadona sy ny mampiavaka azy amin'ny sehatry ny mozika ampitian'io ity kosintsika dia ikopatanana manokana ary irarosoa dia n'izao sahady ny zokobe jojoby izay vahintsika atao anatin'io raha iray rahantsika atao anatin'ny coulissant TV homentsika sehatra ny tantarany homentsika sehatra ny mozikany ihany koa izay nanamarika n'izany zokobe jojoby izany ary tsy mitsahatra mamoaka ny tsarany amin'ny foana ny mpanakanto hatramin'izao taona diavintsika izao moa izany satria betsaka ny hira vaovao tatỳ aoriana izay mivoaka koatra ny efa nahafantarantsika azy foana moa izany hatramin'izay dia noezana tena hoe fitinina tena ny fotoana indray tsy ampy tao anatin'ny firesahana sy ny fitantarana ny fiampiana ny jojoby teo amin'ny sehatry ny mozika na ny sehatry ny kolotsaina sy ny sehatry ny izany hoe tontolo ny salegy izany tsy ampy ny fotoana fa noezahana no fintipitinina ny resaka mbola obe no sisa ihany koa fa ity aloha no hozaraina amintsika mitian'io ity dia mankafiza finaritra ary aza misaraka aminay hatramin'ny farany fandarana. Eritrerity fa tao andavananza losono tsy voakatra mitsakariva ny tety vohitody nampitandrano matsy ambatan'olo fakahita samy mana maso mizaha mikitagna maso ny lay magniry folaka maso ny efa resy oya e avale vambalozony any sotre Erotero fatao andavananza ambony fandriagna tsagnaty gata mitsakariva ny tety vohitoda tamin'ny aigna maso ambatan'olo fakahita samy mana maso mizaha maragnitry maso ny rapilahy folaka maso ny efa resy e avale vambalozony any e azoke vambalozony any avale vambalozony any Oya vale mamba nozunya Oya vale mamba nozunya Eka bambe mamba nozunya Eka bambe mamba nozunya Oya vale mamba nozunya Eka bambe mamba nozunya Mire ba sitike mamba nozunya Chambara telo mamba nozunya Rahala sitike mamba nozunya Eka bambe mamba nozunya Oya vale mamba nozunya Eka bambe mamba nozunya Mire ba sitike mamba nozunya Chambara telo mamba nozunya Rahana sitiki mamba nozunya Eka bambe mamba nozunya Oya vale mamba nozunya Eka bambe mamba Mamba nozunya, Eka bambe, mamba nozunya, Oya vale, mamba nozunya, Iraba sitike, mamba
À l'occasion du Nouvel An chinois, d'excellents produits haut de gamme et arrivage, réfrigérateur professionnel toute vitrée Essence, le partenaire officiel de l'Euro 2024. Et pour la première marque au Japon, c'est Toshiba, TV sponsor officiel de l'Euro 2024. Divers TV LED et Smart TV Android grand écran, 4K et subwoofer multimédia avec Jehu. Panneaux solaires Bolilay et Sun Power, équipement de qualité, Bolilay toujours meilleur. Tonga su, tonga yan le ftona izay afany amin'ny resadresaka sy mifanakaiky aminao ato anatin'ny fandarana. Misaotra zandrovavy izay miseho tele. Tsara le zany. Mafinaritra. Ie, ravantsika jiaby. Salama tsara. Fa salamana aloha e, salama tsara. Ia, tsaratsara za, isaorana zagnahary. Zay ny tena mahafinaritra. Fa tena andrasany maro zany tantaranao zany e. Efa mandidindidina be mihitsy ny karazana fanontaniana ato fa dia alamina dia misesy angamba fa toy ny ahoana ny atao hoe ny tena ny atomboan'ny jojoby teo amin'ity mozika ity mandraky ity ny androany, mbola tena hoe azonao trofe tena tsy takatry ny saina ilay fanaovanao mozika, ny salegy sy ny sisa. Je suis là. Tanya mtananga na tera ku ambuangi be am district en sambava yu de niftali diku zawa to am fianguna neya to am paroisse catholique en ambuangi be dadabe ku nimtengi harmonium ya zanui anada inrin dadom Rien moi, tu comme aérieni, d'adlaérieni, mampianta, mampangot zafini. Eh, on but ni harmonium, mais aux ans, ans pétaka. Des mira ni au ampiangouna, des mbulazaza, des fatia mira maf. Ulmarbe mira au ampiangouna ni des zaem. Miafa ta mira mafu milare ambu ni feu nulla zatu ni feu ne zani. Igny ya izambola zaza hoe firtona za tsy matadidy de ao antanagna koa zahe niala raha efa dia volana de miona izay ankizy de mihira milalao ireny hira fanaony zokinay fanaony ray amandreny ireny zany no averinay lalaovina Isan natone tamizay le ira nireko taty aorina hoe aplovaramena aya aplovaramena aya inzany zao a ira avy aminay any ohatra zany izay misoma ao an-tanàna mety efa folo taona na mihoatra kely za tamin'io a misy aminay igny a karazana soma atao hoe rija zay agnarany rija zany hoe milahatra tsiroroa zany ny lehilahy ya na ny vehivavy koa milahatra tsiroroa ny lehilahy zany mitondra basy basy amboarina amina hazo a mitovitovy amin'ireny calibre 16 ireny amina hazo a de eo ambony eo zany a maka takotra tavoangy ireny ya pipehigny izy igny lasa fisafisaka atao amina fantsika tsy atao amiletiky ny tanteraka de igny atokonao amin'ny tany de magneno ohatrany sembaly tsa ity tanany ity e ilalovany e tsa zany hoe rija agnarany lehilahy zany a milahatra tsiroroa mitagna basy atoko amin'ny tany izy igny magnena ohatrany sembaly ny vehivavy zany milata tsiroroa aorian'ny lehilahy amina kisaly amin'ny lambahoany mihira ny
lehibe zany ny chefon'ny rija zany a sabata ndray ny azy sabata amboarina amina hazo de kiroka sifflet de chefon'ny rija tamin'izany tre eo mikomandy eo ambony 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 basy pa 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 de zahay zany rehefa fety ao an-tanàna zahay miodina milalao eran'ny tanànany amboangy be io mijanona eo anolohan'ny tranona amin'ny tranon'olona de eo mihira eo de vita zigny manome vola lay olona io na ariary efatra na ariary folo talohan'ny taona fitopolo zany a agnelagnelan'ny enimpolo fitopolo enimpolo sy fitopolo vita igny mifindra anolohan'ny tranon'olona koa zahay mihira e mahazo teaka mahazo vola igny zahay miodigny eran'ny tanàgna e sahala amiregny ataon'ny tanora ankehitrio na eto amintsika Antananarivo any maro no manao ohatran'izay troubadour ozy izy ny frantsay le resaka lava ya anao moa ny teny hoe anaramboninahitra mpanjaka ny saleky tsy zany ny mahay indrindra e tsy zany mafy indrindra e fa za aloha mpanompony saleky eny samy manainy ataontsika hoe andraisany azy fa matoa voaka ihany koa zay de miendrika anao lay toerana ary azo lazaina hoe fitaratra ho an'ireo mpanakanto taty aoriana ihany koa amin'izay hoe mahampanjaka ny salegy anao zay elalantsika hiratra any ny fiarahana aloha satria tsy afa-misaraka amin'izay ny fandarantsika de mbola itoy amin'ny tena hoe tantara sy ny votoatin'ny tantaratsika fa izy ity moa zany de tantara mitoy ary mbola itoy foana hatrany irariana soa azy satria ankasitrahana betsaka izy nandray aty atokantrano mihitsy ahafahana manatontosany izao fandarana izao a iresadresaka hifakafantatra misimisy kokoa de rehefa avy eo indray tohizantsika ny resaka
Yeah.
tsika tsany fiarana be dia be a ny génération tena hoe makafy an'izany zokizojoby izany ny génération tamin'ny fotoana andro tena hoe nisy ahonjojoby ny génération aty aoriana izay maheno ny ranjojoby ary mbola maharaka ny nouveauté izay mivoaka amin'izao fotoana izao dia zarainy tony mba ho hitany rehetra hoe maro voasivana ihany moa izany ny ataontsika hoe cover alefantsika tamin'ity fandarana ity dia tsy hoe tsy omena sehatra akory ny hafa fa araka ny hoe manapetra ny fandarantsika dia ireto atao hoe solotenanareo mpakafy izay namerina ary nameny tsara be mihitsy ianareo tao anatin'izay famerenana sy hoe cover ny jojoby izay. Sitka zangari mbola belu mo ise
misotanar parama filaniye ulbelu panutena pamutamnao teuela velu mozao asesel sara Thank you.
manahoana ny fandraisan'ny fahitanao an'ny fandraisan'ny olonanao zany hoe rehefa jojoby eto atoerana manao fampisehoana sy jojoby manao fampisehoana any ampitan-dranomasina zany hoe any amin'ny resaka publika indray no tiako iaviana eto fankafizan'ilay olonan'ilay salegy. Ya, ny eto amintsika aloha eto antoerana io ny raha ohatra hoe ny salegy no ataoko, ny salegy aneka any gasy jiaby any malagasy ny salegy. Ny agnarana indraindray arakaraka faritany na foko mety tsy mitovy. Ianao zao raha mandeha any atsimo any a miteny izy ireo hoe mangaliba torine torine miteny izy agny hoe mangaliba magnavarabaratra anao avy amin'ny tany Betsileo miteny izy ireo orija orija ny anay waiare waiare waia tagnalaya ohatrohatra zany a ya eto ampivoantany Merina ane manao salegy ya na iragasy reny na rakardona e ae maro zany io ndraindray zahay manany any reo namanay reo hoe salegy nambany andro ianao raha mandeha atsinanana basesa ozy izy ro avy antsika avy any atsinanana io mitovy filatsaka amin'ny salegy any ya izy aloha misy tsy mampitovy azy izy ireo no tegna mahay miteny azy ya basesa ho izy misy koa ny salegy miadana teneninay hoe salegy love zany hoe zahay zany makataka hoe zokzok love inona moa zany fa ny malesa miadankadana le izy a le toniny indraindray tia mihira fitiavana raha lehilahy izy tia mihira vehivavy malesa ohatra o agnatin'ny fianakaviambeny salegy zany io zany a antsika malagasy io gasy jiaby samy manao salegy ary gasy jiaby tia salegy o agnatin'ny fagnahintsika milentiky laligny any izy io indrindra hoe le gasy mipetraka ambanimbany vohitra isika etentanandehibe magnitsika goudron isan'andro manko indraindray hoe efa tia country jazz rock indraindray fa za moa nanagna anjara nahita ty Antananarivo ty hitako daholo ane ty nifiraisana eniny ahatra amin'ny lavitra hitako ianao raha mandeha agny faratsio agny ianao mahita gasy agny hoe mitendry angorodao manao salegy izy ary mitovy mitovitovy amin'ny salegy ataony gasy avarabaratra andrefa agny ka tiantsika io a ary laligny io salegy io mialatsigny raha hoe salegy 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 a angamba ianao koa mahay fa hoe rehefa mirotsaka ny salegy any ahatra amin'ny fagnahindrazagna ane miverina irevo salegy mihindragna vatagna mivelo le ya io mo miteny ny sasany hoe tromba io zava-misy a ya io zany ohatrany lalina be ny salegy zany ya izay mampandia igny ndraindray rehefa milatsaka le izy eto Madagasikara zany a hitanay hoe tegna sambatra ny mpitsinjaka io tegna lasany fagnahiny tegna manidiny zay ny hitanay zay io mijery zay le hoe tena tafiditra izy ya mikipy ny maso ny revy zay ny eto amintsika izay fa tantarako zavatra anao a le resaka hoe tiany fagnahindrazagna ny salegy tamin'ny taona efatra sy roa arivo a zahay tany agnatiny Etats-Unis any Amerika any a ny soma ny mpijery anay zany ny porojony ny ankabeazany tagny Nevada porozy nankabeazany jiry anay to ireo vehivaviko reo zany rehefa mikolondoy mamaly izy jiaby ambana re gagagaga za mandeha ihany ny salegy ozy izy pirako reo mamaly koa izy jiaby re miodigny any ny salegy teo tampotampoko teo a maizina ny lanitra latsaka ny orana oa ny andro atoandro amin'io zay mino soma ankaramanjany
Eh, na janna le soman res te so azun courant yo azunir narato. Zay nyev to e o kivre tout la reto, o soustare tout la reto. Le watsan. Ya. Tunga izro nagatunza fo izanaro. Anaro ganje mantra. E fatona marte to amne ya tsisura. Fal izroa. Nous lançons mes roues en panzaka, ni tantan. Fanti coutelin natewa. Zaembolam soma yombola chelataka nyurana. Vom kulunduiro vevav. Mamalis diabia. Isakam kulundui vevav. Mamalis roua. Ni tangana ni udutwa. Nangurita. Ni afahafa. Ni tiku lazena etwa. Na de tisprufu as kuresantanana. Fanga in raza yuru puru japash roa tia salig kwa. Nanda tsakura zae tani, tani Nevada. Nimo, ya. Zengzinyo? Entona tsinishurana. Entona tsinishurana. Tunga tani ni salig ya. Mafinatra. Latsaka ny orana. Tena mafinatra ary tena malina tokoa raha izany tantara izany tsy vitany hoe eny ambony sehatra sy atao hoe mety sady fidiatavana ihany koa ilay resaka mozika fa nanamarika fiainana firenena anankiray ihany koa toerana anankiray manana mpanakanto Madagasikara. À l'occasion du Nouvel An chinois, d'excellents produits haut de gamme et arrivage, réfrigérateur professionnel toute vitrée Essence, le partenaire officiel de l'Euro 2024. Et pour la première marque au Japon, c'est Toshiba, TV sponsor officiel de l'Euro 2024. Divers TV LED et Smart TV Android grand écran, 4K et subwoofer multimédia avec Jehu. Panneaux solaires Bonlilay et Sun Power, équipement de qualité, Bonlilay toujours meilleur. Yeah, babe.
anisan'ny tena hoe nampiavaka ny lalaon'ny TV Plus Madagasikara ihany koa ilay nanome voninahitra anao tao anatin'ilay hoe lalao kopikole izay nahitantsika ny hery moa izany mazava ho azy, coup de cœur, ary anisan'ny tena hoe voafehany avokoa ny fomba fihetsiketsika hoe nambony sehatra, ny fomba fiakanjo, ny fomba fihira, ny paozin'ny tanana. Ahoe, anisan'ny tsy afozan'ny olona anao izay, manao ahoana ny atao hoe fandraisanao aniny raha izay angamba tsika vao tafaresaka firy taona taty aoriana? Za aloha mankasitraka ary tonga trato an-trano ny dadany hiry igny e, tonga teo mihitsy izy ireo nangataka tso-drano, nomeko tso-drano. Inona moa izany? Zanaka malagasy miezaka magnaradia makatahaka ny nataon'ny zoko, nataon'ny ray aman-dreny, zay no tadiavy. Ka iny nataon'ny hery nanao kopikole ako a tegna ankasitrahako. Ny zava-misy manko zao, le fanatontoloana zany a de le kolontsaina gasy, mozika gasigasy efa karazany voatosika hiala ny kianjany. Ya, tonga ny fanatontoloana dancehall, rap, afrobeat, R&B, zany hoe le mozika avy any ivelany zany no ya io raha teo mo vokatry ny fitaizagna atao ny ainao manjery ny tanorantsika tsy manometsiny a. Fa zay zany hoe eo anoloan'ny fanatontoloana miaresitosika miala ny kanja ny gasigasy. Ka iza lahy nanao kopikole any jôjôby igny a de nanao kopikole any gasigasy zany, nanao kopikole any gadona sy mozika gasigasy a ankasitrahako le izy. Maromaroa zany a ny zanaka malagasy a, ny zanakay, ny zandrinay a tsy ho very vahatra fa mba anao kopikole any rakotofra, anao kopikole any degari, anao kopikole any dadagaby, iry bakomanga, iry ramahafadraona, iry tilafotsy avy any sofia, zany hoe ireny mpanao mozika gasy a manao mozika gasigasy a tsara ireny raha anaovan'ny ro zanaka ireo zandry kopikole. Mialatsiny raha nivily agny ny resaka. Tsy maninona mihitsy ny firesana zay satria mbola tena ho akatoky ny lalao ihany koa tsika amin'izao fotoana izao. Misy hafatra ve avy aminao amin'ny hoe mpanakanto anao, amin'ny ray aman-dreninao ihany koa amin'izao fiainana atao hoe mifamofobia izao? Be dia be ny zandrikely taty aoriana manao an'izay hoafany ao amin'ny miresaka mozika araka ny tanisainao karazana gadona teo a, fahitanao mozika amin'izao fotoana izao, misy hafatra manokana ihany koa ve ahafahana hoe mbola mitazona ilay mozika tena hoe mahakanto azy, mahakolontsaina malagasy azy? Ya, voalohany aloha lengo a mankasitraka, mankasitraka anao sy ny ekipa teknika a namagna magnatanteraka zavatra ty a, mankasitraka nareo navy. Ya, raha toy ny vazivazy hoe miseho tele. Ya, mankasitraka anao. Ya, inona moa ny hafatra ho antsika jiaby? Mialatsiny raha hianatrendry avanareo jôjôby. Efa voalazako teo hoe magnoloana ny fanatontoloana dia miaresitosika miala mivoaka ny kianja ny gasigasy. Ny antsika nefa tsara, tsy hoe antsika izy de tsara, tsy zay a. Ny mozika malagasy a tsara ny feony, migadogno tsara le izy a, le tononkalo koa indrindra ireo zoky aby ireo a taloha, ny tononkalo zany hoe mba mampiseho mba lalina ny tononkalo, ny soatoavina malagasy ao agnatin'ny tononkalo. Ny mozika malagasy zany tsara, ary io koa no tadiavin'ny tsy malagasy avy amintsika. Mialatsiny raha hianatrendro a, zany hoe ny ray aman-dreny mpagnabe, ny mpampianatra mpanohy ny fagnabeazagna agny an-tsekoly, ny aino aman-jery, ireny trano filanonana andihizagna reny a karazany nagnadigno
ni nanome laka ni gasy aloha ni gasy zany alefantsika aloha ni gasy aloha satria tsara ny antsika tsy mila rendrika tsy mila mitsonika ao agnatin'ny fanatontoloana ny maha atsikatsika ny maha gasy atsika tainjana ary abatsika jiaby amaraparantsika fandarana teny mazatra dia misy ny firaretsoa misy ny resadresaka avy amin'ireo mpakafy akaiky manana vetsovetsopo ihany koa atolotra ho an'ny zokibe jojoby atambatry ny ekipany colisson tv ao anatiny reto oronatsara ireto a izay firaretsoa anao izay a raha toy ianao ka mijery anay amin'izao fotoana izao dia mirarosoa indrindra zokibe jojoby a dia ho lavandro iainana ho ela fanapahana amin'ny mozika ihany ko a mandrosoa asina foana amin'ity salegy ity mampanjaka ny salegy anao efa eo amin'ny toerana ianao a dia mirarosoa indrindra izay ihany koa ny mambarana fandaharantsika isaorana ny ekipa teknika izay nampita ny sary sy ny feo a isaorana ihany koa ny baolay izay manohana ny fandaharantsika ireto firaritso ireto no anakatonantsika ny fandaharana dia asisika hira tena hoe mamarana azy tanteraka beloma daholo Ny zokibezojoby tonga tsy eto amin'ny colisson tv a dia ho anao manokana aloha ny mozika ny tena kanto hoe mozika ny zokibezojoby tena kanto sokiray aman-dreny a nisan'ny taiza sady ya makanto ny kanto malagasy ny mozika malagasy dia mirarosoa ho lavandiainana anaty fahasalamana foana sotra mizavatra rehetrarehetra natolotra ho an'ny zato malagasy ny mozika malagasy avety amin'ny antra razafy manatsoa fanarahamany jojoby tonga soa eto amin'ny colisson tv fahitako ny jojoby manokana izy manana feo kanto miavaka ary ny hirany mananatra manabe ny tanora sotrany ny hirany tena tiako izy dinaizy le tsara tsoranana tsaratsare mirarosoa ny jojoby mafinaritra be ny hira fa toy izy tsara tena tsara aoe faly miaravany iray amin'ny jojoby fa hita atao amin'ny colisson tv ny fahitako anazy a ny hira ny mafinaritra misy anatra tena mafinaritra ny hirany tena tiako izao izy sy lesana vavy ezebia dia mirary soa be tabe ho anazy a dia ho ela velo toy izy fa mafinaritra aoe miaravany jojoby nitao amin'ny colisson tv mirary soa be dabe amin'ny fanaovana ny kanto sy ny mozika ianao manamarika indrindra amin'ny resaka salegy mpanjakany salegy mirary soa be dabe Avec Jeou.
panneaux solaires Bolilay et Sun Power, équipement de qualité, Bolilay toujours meilleur. Bolilay, nanoul tchewa no teo.